Niavaka manokana ianareo teto Vatomandry satria natao ho modely nareo eo amin'izany politikam-pahasalamana izany. Natao ho modely ihany koa ianareo eo amin'ny lafiny fambolena. Tsy tambo isaina ireo ezaka vita ka ilana fanomezan-tanana ny fanohizana azy, hoy Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, kandida laharana faha 12, raha nitsidika taty amin'ny distrikan'i Vatomandry androany. Koa laharam-pahamehana ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana sy ny famatsiana jiro, indrindra ny resaka fananan-tany. Isika tompokolahy sy tompokovavy efa niasa, efa nanoritra lalana aho ho amin'ny fisandratana, izany hoe ho amin'ny fampandrosoana, ary mbola te hanohy ny asa miaraka aminao. Isa faharoa ambin'ny folo no entiny. Olona efa mahay milalao baolina ka mahay mahatafiditra baolina anaty but, tompokolahy sy tompokovavy, matoa nahavita zavatra tahaka ireny.